Ny araba doboko lafy na asa doboko vavy. Ny androany isika dia manambahiny andriamatoa solomam-pionina izay mpitondra ny fikambanana mpamaky baiboly eto Frantsa, izay anazava momba ny fikambanana hatrany viny zareo no efa misy inona zavatra ataon'zareo a, koa dia anasana anao a anaraka anay atsipikeny hatrany farany. Miarahaba anao andriamatoa solomam-pionina. Dia miarahabanao koa Flora sy miarahabany mpiaino rehetra. Manahoana moa ny andohan'ny fikambanana mpamaky baiboly malagasy eto Frantsa? Tsara ho fantatra tokoa hatrany ny fiantranana izy satria efa elabe tao amin'ny foyer malagasy ao Cachan io ny nisy cellule de pierre isan-karazany a, tany amin'ny chambre tsirairay a, nisy ny cellule de pierre ny an'ny katolika, nisy ny an'ny protestant, nisy ny an'ny adventiste, nisy ny an'ny evangélique. Dia nanomboka tamin'ny taona sivifolo sivinjato sy arivo tany ho any a, dia nanakevitra zay hoe manera tsy atao any amin'ny chambre tsy io fa mba andao atao aty amin'ny salle polyvalente, dia tsy atao amin'ny anarana antokom-pivavahana fa atao iraisana. Dia izay koa ny fepetra takian'ny administration azahoany manome la hevitra manaraka. Dia nanomboka teo zany ny hoe andora atao amin'ny anaran'ny ligue pour la lecture de la bible mpiara-mamaky ny baiboly aty Frantsa, azahoana mba misokatra ho an'ny rehetra tsy hisy fanakavana. Dia nafinaritra fa tanteraka tokoatran'izany. Dia zay no ny andohany. Dia misy zany zao hatramin'izao cellule de pierre io ananaragona ao Cachan fa amin'ny anaran'ny fikambana mpiara-mamaky ny baiboly eto Frantsa no mikarakara azy. Inona moa zany ny foto-kevitra hijoroan'ny fikambanana sy ny mampiavaka azy amin'ny fiangonana malagasy? Ia, ny fikambanana aloha zany a ny tena anarany a amin'ny teny frantsay satria teny frantsa tsika section malgache de la ligue pour la lecture de la bible en France, ny fikambanana mpiara-mamaky baiboly. Ary izy io dia fikambanana iraisam-pirenena ary misy koa any Madagasikara. Any amin'ny iraisam-pirenena efa ho dimampolo amby zato taona zao nisy ny nankarazana tamin'ny herintaona. Ny any Madagasikara eo amin'ny enina amby efapolo taona eo nisiny. Ary ny eto Frantsa valo amby roapolo taona teo tena nisiny ara-panjakana zany. Zay mikasika an'izy io. Ary ny fanontaniana ka mampiavaka azy amin'ny fiangonana moa zany aminy dia tsy miankina amina fiangonana izy a, ary tsy miankina amina tompom-pivavahana raiky io fa afaka avokoa daholo izy rehetra mino ny baiboly ho tenin'Andriamanitra. Zay ny tena fitoatan'ny fikambanana, dia ny mampirisika ny olona ho tia ny famakina amin'ny baiboly. Dia tsy ny mamaky fotsiny ihany fa ny fampiarana azy eo fiainana andavanandro. Zay ny tanjon'ny fikambanana. Ie, isakinona moa zany no misy ny fivoriana fianarana ny tenin'Andriamanitra? Marina aloha zany ny amin'ny fivoriana misy tokoatra ny fianarana tenin'Andriamanitra, misy ilay conférence débat, misy fangatahana vavaka, misy fijoroana vavolombelona. Izay ny anisany koa mbola tsy mampitovy azy ny amin'ny fiangonana angamba. Dia ny fotoana indray a dia ny larobia sy sabotsy ny ao Cachan, ny larobia amin'ny valorala ny ao Cachan fitsasan'ny sabotsy arriva. Fa misy koa ny arago, ny anarako indray ny larobia arriva amin'ny fitsasan'ny arriva. Zay amin'ireo fivorianareo a. Ny mpiana ny mponina moa tena mpanatrika indrindra rehefa larobia satria ny sabotsy zareo misy asa madinika soary vitsivitsy ihany izy efa sabotsy. Fa sabotsy kosa dia ireo mpianatra taloha izay efa tsy mipetraka intsony tsy mahafoy ny fivorianana dia mbola tonga manatrika. Ary koa ireo atao hoe sympathisant rehetra izay maniry hiaraka amin'ny fikambanana zany dia tonga amin'izany fotoana izany daholo ary anasana ny rehetra. Efa milaza ny anasany rehetra ihany ianao. Inona moa ny isakinona moa nareo izay no manana an'ilay fitaizana ara-batana ihany koa amin'ny fivoahana mitsangatsangana sy ny sisa? Marina izany satria marina fa hoe fikambanana ara-panahy ilay izy a, ny fianarana baiboly ny tena fitoatana, kanefa koa mitaiza ny maha olona rehetra zany ilay fikambanana. Dia ao koa zany ny fitaizana
ara-batana, ara-tsaina, ara-moraly, de misy ankoatran'ireo le activité ao amin'ny akany zany de misy ireo any velany. Ka angamba alohan'ny resako ny any velany aho mbola aloha le resaka ny activité ao amin'ny akany angamba akoatra hoe ankoatra ny resaka ara-panasana de misy asa sosialy zay ataonay nanampiana ireo mpianatra ao amin'ny akany. Anisan'izany ohatra ny fanaovana vide grenier zay vao natao tamin'ny lasa teo zao de rehefa nandritra ny telo taona zany zao nanaovana io vide grenier io zay nasanay ny malala tanana rehetra afaka manome fitaovana anampiana mpianatra indrindra amin'ny voalohany taona tahaka an'izao a ny ary mangatsiaka misy mila fitafiana mafana, misy mila akanjo mafana, misy mila fitaovana amin'ny fandrahoana, misy keo arany amin'ny sakafo etsetra de mahafinaritra fa betsaka reo olona manomea de tonga mbary ny mpianatra faly manday aza fanampiana maivaimpoana izany. Za zany ny asa sosialy atao ao de ankoatran'izay moa zany a ny asan'ny velan'ny akany ray a araky lazainao de misy ireo fitsangatsanganana na randonnée, misy randonnée zao ianao anisan'ny anatika an'izany a de mahafinaritra sady mitaiza ny vatana mandeha tongotra de misy keo fifanakalozana mandidina ny baiboly, mandidina ny ara-panahy de misy ireo miavaka kosa ireo le lasy, lasy ndray zany a misy karazany roa, ny iray ho an'ny tanora indroa isan-taona izy io de ny iray a ho an'ny rehetrarehetra fianakaviana, ao ny ankizy, ao ny tanora, ao ny lehibe a ho an'ny mpikambana ihany ve? Tsy voafetra ho an'ny mpikambana izy io fa tena ho an'ny rehetra ary matetika aza ny olona rehefa mafantatra ny fotoatin'ilay lasy io a de taona namana na fianakaviana izy a avy any ivelany a mba andre sy mba hahita hoe ahoana zany fiainan'ny kristianina zany fifandraisana ny firalahiana de misy ara tena tsy miditra am-piangonana zany kanefa tonga amin'ireny lasy ireny satria de aminay moa de zava-dehibe satria occasion iararaotina mba adelesan'zareo ten'andriamanitra nefa koa sady milalao misy tourisme fitsangatsanganana etsetra de zay no aposianay sy taomanay nyrehetra koa amin'ireny lasy atao any velany ireny. Volana inona moa ny fanaovana azy? Hatramin'izay zany a de eo amin'ny vacance d'été velatsasatra amin'ny été ny fanaovana azy a dia ny volana jolay sy aout zany a tao farahateo zao tamin'ny faran'ny volana jolay ary ny voalohan'ny volana aout maharitra eo amin'ny herinareo izy farafapetsany aloha de ny anarany hoe vacance et ressources moi spirituelle sady hoe ao daholo zany a ny fanovozana aim-pana sy fitazana raha vatana sy ara-tsaina sy ary misy olona manana invité ve nareo amin'izay manana invité spécial? Ia kendrena zany mba andritina olona koa manasa conférencier mandritry ny lelasy io de ohatra reo da misy fotoana nanasanay andreo avy a Madagasikara asa raha misy mafantatra ny kamira fahalemanana zay fikarakara ny lasy ao amin'ny fikambana amaky baiboly a Madagasikara de tamin'ny totoana ity zay aho nanasa nandriamatoa mamra côte lehibe zay tale ny fikambanana mpiaramamaky baiboly any Madagasikara de nafinaritra daholo zany lasy zany ary nasana ny rehetra zany. Volana desambra tsika zao ary raha alaka ny fahitantsika aty ivelany dia fety commercial no anaovan'zareo an'le noely a, sasany kosa hoe fety en famille a, dia ahoana indray zany ny ataon'ny fikambanany mpamaky baiboly malagasy aty ivelany? Oui, marina zany ary eo ny mampiavaka indrindra ny ao amin'ny akany malagasy aloha satria marina fa aty amin'ny tany aty France aty misy ny resaka laïcité ny any amin'ny bâtiment publique ozy ohatra tsy avelan'zareo resaka fivavahana zany fa kosa rehefa andro ny hoely zany a ny ao amin'ny
akany malagasy dia te ampiseho ny tena fototra ny antra pisiny ho fety noely io dia ny fankalazana ny fahaterahan'ny de mamela malalaka zareo ary miara-miasa mihitsy ny fanampy a amin'ny fankalazana ny noely io a ary fotoana koa azahoana taona ny ankizy satria malezara taolo ny ankizy ny tanora ny lehibe a ny ankizy moa mba asena teny gasy amin'ny tsy anjery gasy dia ahoana zao ny ankizy nefa tsy manoteny gasy di ka zay indrindra dia mareko fotsiny keo aloha fa ny fikambanana io zany a miara-miasa amin'ny fampianarana fikambanana mikarakara ny fampianarana teny malagasy izay ao amin'ny akany malagasy ihany keo no misy azy a dia mandray anjara ao ny fikambanana mpiara-maro baiboly mampianatra teny gasy ary andriamatoa ampelela andriaramalala no responsable pédagogique amin'izany fampianarana teny malagasy zany dia nisokoana zao tamin'ny heritaona nandray anjara koa ireo mpampianatra sy mpianatra teny malagasy tamin'ny trano fetiny noely zany ary indraindrana ny teny malagasy zany ie verena kely le amin'ny fampianarana teny malagasy satria somary amin'ny rokton ihany zany a ho an'ny malagasy izay ho an'ny ankizy izay teraka teto dia ohatrinona isaky ninona afaka omenao fanazavana bebe koa ve ny mpijery atsika ia ny fisokantananarana dia 35 € isan-taona natao mirary a dia avy eo misy fialambidy ho an'ny mpiraitam-po dia isaky ny alarobia sy sabotsy no misy azy isan-kerinandro a ny sabotsy ohatra ny amin'nyroa zao misy a dia amin'ny efatra koa mbola misy ary mbola misy keo ny fisoratananarana misy fotoana moa fampafantarana an'izy io ohatra amin'ny asabotsy fahadimbyfolo moa zany ny volana desambra sao zao a ao a paris misy hoe bazar de noel taleta malagasy a dia manana anjara ao zany fikambanana mampianatra teny gasy io a ampafantatra ny fisiny ho fampianarana ie somary iverena kely momba ny fankalazana ny hoe ho finao moa no atao ilay izy ty zany zao a dia ny sabotsy faharoa amby roapolo ny volana desambra no atao izy amin'ny valoalina ao amin'ny akany malagasy ary io moa dia ny direction mihitsy no miara-miasa zareo no manolotra sakafoko dia izahay eo amin'ny fikambanana no organisateur mikarakara ny rehetra mampandray anjara ny mponina ny ankizy ny fianakavinako dia anasana ny rehetrarehetra zany mikambana ihany zay afaka moa zany dia afaka tonga manatrika an'izany natao an'ny malagasy oui ie teny kely farany tianao ampita ho amintsika ao aminay tje misaotra anao aloha zany nanao ty interview ty fa misy fotoana ma azona mampafantatra ty mbola tsy tena fampafantatra anao ty fikambanany ity fantatra hoe fa mahasoa le izy zany a dia hitaovanay izay afaka rehetra indrindra moa amin'ny fanatrehanareo lasy ataonay na ho an'ny tanora na ho an'ny fianakaviana dia afaka mijery ny vaovao sy ny tsara fantatra rehetra ao amin'ny site internet ny fikambanana zany a llbmgfrance.fr no ahitana zany ia misaotra antsika izay nanaraka ny resadresaka ny fanaovanay tamin'ny solomampionna teo a mbola soratako eto ambanin'ity video ty ihany le contact afahanareo mi contact azy direct momba ny lasy a na momba ny fety izay hikarakaraina atoato a ary misaotra antsika koa nanaraka ny maresaka diaspora hatramin'ny farana mbola manantena ny eona aminao indray ary amin'ny manaraka veloma tompoko veloma tao